Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama Salama ny tompoko. mpifankatia, salama ny célibataire, nareo zay vao nisaraka, nareo zay vao misera, ialana tsiny fa somary vovoan'ny sery, tsy afaka nipetapetapetaka bakely, arahabaina fa navita soa ny Saint Valentin, na ny teny ampabemaso na somary naka coin, de mba manome cadeau amin'izay mahazo point, avy any amin'ny olon-tiana avy de 20 sur 20, kanefa daty fotsiny ny 14 février, zay de voafafy any amin'ny tableau ny lakre, fa isan'andro isan'andro le fitiavana tena vrai no tokony hanafanafana foana ny degré, nefa koa tsy hanakana anao hanome porofo, na de tapa-tsôsisy io na de tapa-mofo, fa le fo manolotra tsy miova tsy miofo na ho 14 aza ny dimby sy solofo. Mifankatiava ihany na tim na HVM, ny mamparakoto zany ô sy ny mpanohatra rehetra. Ny azon'ny mavokely, ny azon'ny mavokely, taiza foana fa ohatran'ny elaela, sa nalahelo an'ireto zaza navela, niverina indray le andramena andramena, omaly de nambara omaly efa nolazaina fa hiady amin'ny trafikana hazo sarobidy de misy manondrana sahady ny ampitso maraina, satria tanana efa zatra mangidy, sambo antsoina hoe Lumina tao vinany vao, tao akaikikaikikaiky ny Cap Masoala tao no feno bois de rose efa saika ho alefa, voatsembatsembana tao indray kanefa, satria nisy nahita de nisy nandaza hoe reo fa misy mitady hanondrana indray reo kakazo, taitra ny mpanondrana nandeha amin'izay ny tsindry, satria efa tsindrin-doana koa nga reo mpividy, misy manam-pahefana ambony indray tafiditra ao ka mety hanasarosarosarotra ny kilalao, efa nisy docker tratra ihany aloha any zao fa ireo trondro be sisa no mampisy kalalao, nidina tany Tamatave ny delegasiona be notarihan'ny praiminisitra Mahafaly Olivier, satria hono amin'ity afera misy minisitra nijoboka ka ho sarosarotsaromana sa ho adoboka, aoka izay le hoe mpinamana mpinamana fa mila olona voasazy zay sady mila anarana, fa raha mbola goragora hein ataovy vakina fotsiny hoe lasan'iza indray mibobo. Ianao ve mampiasa internet na SMS sa izy roa? Internet hatramin'ny 10 mégaoctet na koa SMS folo be zao amin'ny vidiny 100 ariary fotsiny e. Eno a, 100 ariary fotsiny. Internet hatramin'ny 10 mégaoctet sy SMS folo. Afaka misoratra anarana 60 isan'andro a. Hello! Amin'ny vidiny 100 ariary monjy. Tsy izay ihany, Telma dia manome bonus maimaim-poana ny alina. Averiny aminao ny alina ny laninao ny atoandro. Tsindrio haingana ary ny #322 *67#. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Mandritra izany ny any amin'ny fitsarana manao ahoana? Ny any aza toa mitsara fantôme. Voaheloka hatrany maizina herintaona ny sénateur Mapara colonel Lilson. Izy moa iny lasa nitsoaka dia mbola tsy hita, nefa tia ny fitsarana azy efa vita. Ko satria tsy tonga tao an-dapa moa ny tenany dia nataon'ny mpitory tao zany izay zakany tsena. Fitsarana sens unique hoy ilay mpisolo vava azy, satria hono ry zareo dia tsy mba nisy nampilaza. Facebook no namalininy an'ireto HVM isany hoe tongava hono fa tsisy matahotra an'lisa. Fa izy hono mba aiza e? Nga misy mahita na be aza ny jeneraly be galona eto amintsika, colonel ray dia tsy hitany ranamany. Fitsarana amin'ny tanilo io ve sisa no hery farany? Nanao vava koa anie ny colonel Lilson fa zavatra hafa mihitsy kosa aloha no important. Olona tsy azonareo akory ko hitanareo gadraina, ny harena itsahanareo aza tsy hainareo ampiasaina. Ka mahasahy ve ianareo hisambotra na meloka reo mpanao trafika na bois de rose tena ngetroka? Mahasahy ve ianareo hisambotra mpitsahatra ny asa ratsin'ireo jiolahy mpangalatra? Mahavita ve nareo satria nareo mahay mitantana? Tsy hiolakolana fa hikozy mivantana amin'ireo avakavanareo sy ny namanamany, hihinana amin'ny hatsembohana sy ny herin'ny tanana. Ohatra fotsiny ireny mba entiny ilazana fa vitanareo ny mampihatra ny lalàna, na fisamborana io na fanagadrana, fa tsy miady efa any amin'ireo tena meloka mazana. Salama tompoko ah, salama tompoko ah, salama tompoko ah. Manasa anao e aty maso aty Hanaraka ty vaovao Atsoa ze any an-dakozia Misy ny vaovao atsara ny vaovao atsira Tsy mitanila Salama tompoko Talata lasa teo mantsy le ty Nankalazana ny fetin'ireo mpifankatia Tsy haiko aloha hoe isan'andro fezany tsy mifankatia Le izy koa fetin'ny vazaha nentina nankaty De mba mideclane kofboay de faly ny tsain Toy izay sy toy izay le Saint Valentin Mifankatia ve ho atao olana Raha ampy famatorana Fa fotsiny aza hitako hoe afaka 9 volana Zany hoe amin'ny 14 novembre Betsaka no azo zazakely ho an'ireo izay nankalazana azy tany amin'ny hotely. Ozy le hira hoe Mahagaga anao aho fa tena mahery e Nifankatia dôly na lehibe na kely e Na zana ianao ana voangy na hery e Fameno zaho sy anao Mifamono zaho sy anao Oadray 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 Mifankatiava tsara e Za ihany ny kôzy tany Fitiavana aza ondrana ohatran'ny bois de rose Fa mpanondrana aza kely sisa amin'izao d'efa tratra Jereo ny governemanta f'efa may volo tratra Papa, na za na elah samy matsapa Fitiavana mifampizara sy manampy ny hafa Arak'izany ny zoma lasa teo Maninona? Tsy haiko aloha raha mba henonareo Nisy esa hita indray ny nanao cabaret teny Belery Ho fanampianareo kamboty rehetra taizan'ny masera Asa fanasoavana matsapa hoe manan-kavana Vola azo dia nomena anazy natao tam-pitiavana Merci masera a, tohizo foana ny sera a Karakarao tsara ny kambotin'i Belera Miala aloha ralobo f'efa lera Aza antsoina intsony aho raha tsy hoe anniversaire a Anah ve? Aza manontany e. Boum! Ho avy koa ty ny fifidianana, tonga hitaky ny zony ndray aloha zay mbola tsy manana. Asa aloha raha mbola ho namana, ingahy Rajoelina sy ingahy Ravalomanana. Ny azo antoka aloha araka ny tenin'ny filoha le fifidianana amin'ny herintaona dia hisy tokoa. Na tsy arak'izany aza ny feo mandeha miodina, asa ndray aloha zay mazimazia tsy ampoizina. Hatreto aloha, hoy ingahy Rivo Rakotovao dia ireo izay mbola tsy ara-dalàna dia tsy ho tafiditra ao, isan'izany ny volomboasary mpanongam-panjakana sy ny mpivarotra ronono vao mafana, ny ambasadoran'ny firaisambe eoropeana, nefa dia sahala amin'ny tsy mitovy hevitra amin'izany fa io fifidianana io hoy izy tokony ho inclusive. Zany hoe tsy anavahana l'iza Samy hafa ny mpifidy sy reo zay mpandany Samy hafa ny eo ambony sy eo ambany lalàna Ndana mirotsaka mba ho fidiany ianareo zay maniry ka mbola tsy tany Aha Andao aza hifidy an'izay hanambaka antsika e Hijery fety ny betsaka fa tsy ze hoe politika e Soa aloha fa nisy mpanakanto raha tsy zany tsy havory olona mihoatra ny zato Atombokay dieny izao ny pronostic Mahazo kil ze tsaratsara artiste Ary maninona moa raha tsy asiana mpihira intsony Ho hita eo amin'izay ze tena fikan-dry lerony Ho an'ny mpanakanto koa mantsy io de vola be Ka manahirana fa very marché Ny ray vola ny ray seza no eritreretiny Dia reo tsika mianakavy fa mietaketaka. Samy hafa ny mpifidy sy reo zay mpandany Samy hafa ny eo ambony sy ny eo ambany ny lalàna Ndana mirotsaka mba ho fidiny ianareo zay maniry ka mbola tsy tany Mila fivoarana ara-kolontsaina tsika Fa mila vahana ny mozika sy ny politika Korontany dieny zao ny pronostic fa boribory boribory ny baolina kitra Tsy ampoizina ny isa na mafy aza ny ekipa Ny vokatra eny amin'ny tableau ihany no ho hita Barcelone aza favori fa tsy nisy na Neymar amin'ny Messi tany Paris Ray, roa, telo, efatra, zéro Nataon'ny PSG nidona tamin'ny poteau Nifanohitra tamin'izay nefa ny pronostic Ny vokatra eny amin'ny tableau ihany hoa no hita Bayern sy ny Real dia samy nivoaka mpandresy tamin'ny Naples sy Arsenal. Izy azy indray izany ny tsy fatoriana alina, Champions League be mpitia io normal. Nilamindamina indray aloha tato ho ato, be kosa izay ny orana nitendritendry ny tafo. Fa toa nilefilefy indray ny delestazy, izay nefa efa nanomboka zatrazatrazatra azy. Aa, laingako izany. Tsara fa tohizo. Aoka izay le fitondrana anay eny am kizo. Zaro amle lalana tena izy ny ankizy. Mba miova kely amle anana feno angivy. Efa niveriny am laoniny koa zao ny internet. Ze tsy faly amzao mandainga sady mahazo ny coup de tete efa voavahan'ny telma. Ze rehetra tsy nety mi-click j'aime de mena bisous de mena mipepeta. Mihinam-bary aza misy latsaka e. Lefaso mivola, connect aza misy tapaka e. Ataovy telma mora. Fa tsy miala am telma ny havana namana tsy Misaotra tapaka e. tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko. Oh.